De mola faletan meravati ki manara kasimanzoni TV Madagascar.com le cœur et la voix de Madagascar. Tsiritsam reul pirnena mametrapan tanina manolona revolabe sy mitokotona amin'ny kitapom-bola panjakana. Anarivon'ny miliararary matsy isorapolo io ary ny andry panjakana tsirairay dia samy manana ny anjarany avy io fampandehanana ny raraka bobehan'ny tsirairay avy. Volana miliara ariary isaky ny andry panjakana izy io ary matetika aza dia tsy ampy ho an'ny ministera sasany ny anjara vola omena azy. Io indrindra no ilanan'ny fanaraha-maso avy amin'ireo fikambanana maro samihafa toy ny fikambanan'ireo inspecteur d'etat, ireo mpitsararapolo, ny cour des comptes, sy ny sisa. Notanterahana nandritra ny roa andro tetsy amin'ny Carlton nanosy ny 5 ambin'ny folo sy ny 5 ambin'ny folo sy ny 7 ambin'ny folo sy 4 arivo ny varavarana misokatra ho an'ny rehetra fotoana ahafahan'ireo mpanaraha-maso rehetra ny fandehanan'ny volam-panjakana sy fanaraha-maso ny volam-panjakana rehetra manazava ny ataon'izy ireo. Akoatra ny fanazavana ny totaly ny volam-panjakana nandritra ny fotoana iray voafaritra dia zavainao ihany koa ny fomba fitsiriana na ahatratrarina ireo mpiasam-panjakana manao tokotombolo. Natao moa ity varavarana misokatra ity mba ho fampisehoana ny mangarahara amin'ny resaka volam-panjakana. Tonga nanokatra ity varavarana misokatra ity amin'ny fomba ofisialy moa ny filohan'ny antenimieran'ny olona Andriamatoa Honoré Rakotomanana.